Ary ny teny manan-kery no hiazona ny zavatra rehetra. Hebreo 1:7 tapany B. Vokatry ny fahalalana sy ny fampianarana samihafa dia maro ireo olona voazongozona amin'ny finoana, indrindra fa ny amin'ny mahazanak'Andriamanitra an'i Jesosy Kristy. Indro zaraina amintsika ny ampahany amin'izay voalazan'ny bokin'ny Hebreo manao hoe: taratra mamirapiratra ny vonahitr'Andriamanitra sady famantarana velona izay tena toetra mampomba an'Andriamanitra izy. Ary ny teny manan-kery no hiazona ny zavatra rehetra. Noho ny avy nanadio ny olona ho afaka amin'ny fahotana izy, dia nipetraka any amin'ny avo indrindra eo ankavanan'ilay Andriamanitra lehibe. Hebreo 1:7. Izy koa no famirapiratany vonainy sy endriky ny tenany indrindra ary mihazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny. Rehefa nanao fanadiovana ahafaka ny fahotana izy dia petraka eo ankavanan'ny lehibe any amin'ny avo, dika teny protestanta. Io zanany io izay famirapiratany vonainy sy mariky ny tenany ary manohana ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny, dia mipetraka eo ankavanan'ny fiandrianany masina any amin'ny avo indrindra noho ny avy nanao ny fanadiovana ny fahotantsika, dika teny katolika. Tsy ho takatry ny fahalalana voafetranana antsika olombelona akory ny hery sy ny fahefan'ny tenin'Andriamanitra na ny tenin'i Kristy. Ny asan'io tenin'Andriamanitra io amin'ny fiainantsika: manadio, manova sy manavao, mamelona sy manome aina, manamasina sy manamarina, manasitrana, manome hery sy fifaliana ary fanantenana, mampitombo ny finoana sy ny fitiavana, mampitombo fahalalana sy fahatakarana ary fahendrena sy ny sisa. Hoy ary ny soratra masina amintsika: aoka ny tenin'i Kristy toetra betsaka ao aminareo. Kolosianina 1:9 tapany A. Koa andeha isika hanao dingana vaovao indray. Kristy ekeko anjakan'ny teninao ny fiainako manontolo. Amen.